Tamim-pireharehana, Tsy fantatro fa maty ny Tompo tao Kalvary. Lehibe ny famindram-pony sy ny famelany heloka. Sambatra ny fanahiko nolay tao Kalvary. Deraintsika mafy ny Tompo e! Aleloia! Misaotra ny Tompo indray tsika nomeny an'ity alarobia hariva ity a! Hivavahana eto anatrehan'Andriamanitra. Aleloia! Misaotra ny Tompo koa tsika fa nomeny fanahy mazoto ho tonga eto an-tranon'Andriamanitra. Aleloia! Tsarovy fa ianao izay mazoto mitady an'Andriamanitra, misy teny fikasana lehibe manao hoe, Andriamanitra dia mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Aleloia! Ndeha ary apetratsika am-pelatanan'ny Tompo indray ity fivoriana ity a! Vavakitsika mba ny Fanahy Masina mihitsy anie handray an-tanana ny hira fiderana ny Tenin'Andriamanitra izay mbola ho renesintsika androany dia hitsangantsika ary hivavaka Samia mivavaka amin'ny fo amin'ny fony rehetra, mivavaha ho an'ny mpanompon'Andriamanitra izay hitondra ny hafatra, mivavaha mba hanana fifantohana ianao mba tsy hiherikerika any ivelambelany any, aoka hibanjina ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Aleloia! Handray ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, ao amin'ny bokin'ny Romana. Romana toko faha 15 dia vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 13. Romana toko faha 15 dia andininy faha 13. Vaky toy izao izany rehefa hita amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ny Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoana, mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Fa izao koa, ry rahalahiko, dia resy lahatra ny aminareo, fa feno fahatsarana koa ianareo, dia feno ny fahalalana rehetra sady mahay mifananatra koa. Aleloia! Ilay tapany farany amin'ny andininy fahatelo ambinifolo, vakintsika, iverenantsika vakiana. Koa ny Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoana mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Mafimafy ny aleloantsika ny amin'izany. Aleloia! Amin'ity takarivan'ny fivoriana zoma hariva ity dia omen'ny Tompo fahazavan-tsaina lehibe indray tsika, lohahevitra, fampaherezana amin'ity takariva ity dia ilay tapany farany io hoe ny herin'ny Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina. Misaotra an'Andriamanitra tsika fa tsy navelan'Andriamanitra hiady irery tsika ety amin'ity izao tontolo izao ity a, fa misy ny atao hoe herin'ny Fanahy Masina izay afaka manampy antsika. Mba mangetaheta an'izany herin'ny Fanahy Masina izany ve ianao rahalahy sy anabavy? Manaova aleloha mafy be ianao raha maniry an'izany. Aleloia! Ny herin'ny Fanahy Masina. Raha sitrapon'Andriamanitra ka avela amin'ny fotoana dia hojerevantsika ireto teboka vitsivitsy ireto a. Ny mampiavaka ny herin'ny Fanahy Masina amin'ny hery hafa misy eto amin'izao tontolo izao. Faharoa, ahoana no fomba handraisana an'io herin'ny Fanahy Masina io? Ary farany, famporisihana, fampaherezana ny tokony hataontsika mba hitehirizana an'izany herin'ny Fanahy Masina izany. Derao Andriamanitra ny amin'izany. Aleloia! Voalohany ary hojerevantsika ao amin'ny Kolosiana, Kolosiana toko voalohany, Kolosiana toko voalohany, andininy faha Kolosiana toko voalohany, andininy faha Efesiana azafady. Efesiana toko voalohany andininy faha 21. Ny mampiavaka ny herin'ny Fanahy Masina. Ambony lavitra noho ny fanapahana rehetra sy ny fahefana sy ny hery sy ny fanjakana ary ny anarana rehetra izay tononina tsy amin'izao eto an-tany izao ihany fa amin'ny ho avy koa, dia nampanaiky ny zavatra rehetra ho eo ambanin'ny tongony Izy ka nanao azy ho lohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'ny fiangonana. Ny mampiavaka ny herin'ny Fanahy Masina dia izao an, ambony lavitra noho ny fanapahana rehetra, noho ny hery rehetra izay misy eto ambonin'ny tany. Eto amin'izao tontolo izao eto dia misy karazana hery miasa. Indray andro Jesosy dia niteny manao hoe efa tonga ny herin'ny maizina, nefa tsy manana na inona na inona ato amiko izy. Herin'ny maizina, herin'ny devoly, herin'ny demonia. Ary misy ihany koa ny herin'olombelona izay faralahin'ny hery. Ny herin'olombelona dia hery farany ambany, kely indrindra, na dia manam-pahaizana be ara ilay olona, na dia tena miavaka amin'ny rehetrarehetra aza. Vao io voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy olona manan-kery ahatana ny ainy amin'ny andro hahafatesany. Izany hoe tena voafetra izany ilay herin'olombelona. Kely indrindra. Ary ny herin'ny devoly aza mbola ambony noho ny herin'olombelona. Be dia be anie ny hery miasa eto amin'izao tontolo izao eto e. Izany no tokony hoe mila mailo tsara isika amin'ny tenin'Andriamanitra izay renesintsika, amin'ny zavatra izay ekentsika eo amin'ny fiainana. Maro karazana hery miasa eto amin'izao tontolo izao eto. Ao ny hoe herin'ny yoga, ao ny hoe ny herin'ny hypnotisme. Izany hoe io zavatra anankiray indray izany dia amin'ny herin'ny fomba fijery. Ao ny hoe izany hoe fanahy kabalistika izany. Io indray izany ho an'ny olona te halaza, ireny artista ireny. Mpanakanto sasantsasany mitady an'io hery anankiray io mba te hialasa e, mba te ho vedety, mba te hahazo vola amin'ny hira izay ataony. Ao ihany koa ny herin'ny magie. Ary izay koa no nitokian'i Farao raha mbola tany Egypta izy. Nitoky tamin'ny herin'ny ombiasy sy ny herin'ny mpanao mazia, Farao. Toy ny hoe jerentsika fa misy karazana fampitahana amin'ny herin'Andriamanitra tamin'ny andron'i Farao. Jerevantsika ny Eksodosy toko fahafito andininy fahafolo. Eksodosy. Toko fahafito, andininy fahafolo. Ary Mosesy sy Arona nankao amin'i Farao ka nanao araka izay efa nandidian'i Jehovah. Dia nantsipin'i Arona teo anatrehan'i Farao sy teo anatrehan'ny mpanompo ny tehiny, ka tonga menarana izany. Dia nampanalain'i Farao koa ny olon-kendry sy ny mpanao ody ary ireo ombiasin'i Egypta. Ireo koa dia nanao toy izany tamin'ny fankatovany, fa samy nanipy ny tehiny avy izy ireo, ka tonga menarana ireny. Nefa ny tehin'i Arona nitelina ny tehin'ireo. Mafimafy ny alelotsika ny amin'izany. Mariho tsara ilay teny hoe nefa. Samy miseho ilay fahagagana satria samy manana hery ka. Fa zao, milaza ny baiboly eto hoe nefa. Rehefa miteny izay lazainao ianao miteny hoe nefa dia misy fiovan-javatra ao izay. Misy zavatra tsy itovizana eo izay. Ny herin'Andriamanitra na ny herin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy ô, mbola ambony lavitra noho ny hery rehetra izay miasa eto amin'izao tontolo izao. Derao ny Tompony amin'izany rahalahy sy anabavy. Herin'Andriamanitra, herin'ny Fanahy Masina. Andriamanitra telo izay iray moa tato amin'ny Testamenta Taloha dia miara-miasa. Sy hitanao ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy fahenina amby 20 milaza manao hoe andeha isika hanamboatra olona tahaka ny endritsika. Izany hoe Andriamanitra Ray, Jesosy Kristy, Fanahy Masina. Miara-miasa foana ireo. Ary na nisy fotoana aza, lazain'ny tenin'Andriamanitra hoe vatolampy izay nanaraka ny zanak'Israely hatrany eny efitra, Dia lazain'i Paoly any amin'ny epistily hoe tsy iza ho sisa izany vatolampy izany fa Jesosy Kristy rahalahy sy anabavy. Vatolampy. Izany hoe niara-niasa foana izany Andriamanitra telo izay iray taty amin'ny Testamenta Taloha. Herin'ny Fanahy Masina, herin'Andriamanitra, izay tena nampiaiky volana mihitsy an'i Farao. Efa niaiky moa izy fa izao no nohamafisin'Andriamanitra mba hisehoan'ilay herin'Andriamanitra bebe kokoa eo amin'ny fiainany. Rehefa misy olona be adihevitra aminao rahalahy sy anabavy ao an-tokantranonao na eo amin'ny fianakavianao dia angataho misimisy kokoa ny herin'Andriamanitra mba hanaiky izy. Aleloia! Mba tena hanaiky mihitsy izy hoe tena manana ny herin'Andriamanitra tokoa ianareo. Aleloia! Mba hiaraka aminao foana izany herin'Andriamanitra izany, herin'ny Fanahy Masina izany. Aleloia! Izay no mampiavaka ny herin'ny Fanahy Masina, ambony lavitra. Izany hoe tsy misy azonao ampitahana amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Adala foana anie ny olona izay mitoky amin-java-poana e! Marina fa samy hery ireny. Fa mbola hafa ihany ny herin'ny Fanahy Masina. Hafa mihitsy ny herin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy ô! Ary ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina dia izao, mitondra fahasoavana be dia be eo amin'ny olona anankiray izany. Aleloia! Herin'ny Fanahy Masina. Mosesy anie olona votsa vava sy tsy mahay miteny e! Tsy nanana fahasahiana mihitsy izy. Fa rehefa nomen'Andriamanitra an'io hery io Mosesy, isaorana an'Andriamanitra fa nampiasain'Andriamanitra ary tonga lehilahy nahery tamin'ny teny sy tamin'ny asa Mosesy. Ianao ihany koa. Takio amin'Andriamanitra izany herin'ny Fanahy Masina izany rahalahy sy anabavy. Fa tena hitanao mihitsy fa tena hanova anao izany. Lasa olona miavaka ianao, lasa olona hafa kely mihitsy ianao raha mitoetra ao anatinao izany herin'ny Fanahy Masina izany. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa Jesosy, raha vakintsika ny Asan'ny Apostoly, Toko fahafolo, andininy fahavalo amby 30, Jesosy dia nila an'io herin'ny Fanahy Masina io. Asan'ny Apostoly toko fahafolo andininy fahavalo amby 30. Dia ny amin'i Jesosy avy any Nazareta, izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery, sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra nampahorian'ny devoly, Satria Andriamanitra nomba azy. Mariho ilay teny hoe nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery. Haleloia! Nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery Jesosy. Nahafahany nandehandeha nanao soa. Nahafahany nanasitrana izay rehetra marary. Nahafahany nandroaka ny devoly tao anatin'ny olona. Angataho ny hosotr'Andriamanitra rahalahy sy anabavy o. Ny hosotry ny Fanahy Masina. Fanahy Masina dia afaka hanosotra anao mba ho ampiasain'Andriamanitra ianao. Tsika io ne rahalahy sy anabavy tsy hoe voavonjy fotsiny dia faly. Marina fa misy ny atao hoe fifalian'ny famonjena fa ilaintsika miasa ao an'Andriamanitra mba ho ampiasain'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Mba ho ampiasain'Andriamanitra ianao. Mba ho ataon'Andriamanitra fitaovana ianao. Mba amin'ny alalanao anie no hanatanteran'Andriamanitra ny fifohazam-panahy eo amin'ny ankohonanao, eo amin'ny fianakavianao, eo amin'ny mpifanolo-bodirindrina aminao, any an-dakilasy, any am-pianaranao, any amin'ny mpiara-mianatra aminao, mpiara-miasa aminao. Aleloia! Angataho ny hosotry ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina. Hitanao fa na dia Jesosy aza nila an'izany herin'ny Fanahy Masina izany. Na dia Jesosy aza. Tsy misaraka amin'ny Fanahy Masina mihitsy Jesosy. Ary nisy fotoana aza izy voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe ary tamin'izany andro izany dia ravoravo tam-panahy Jesosy. Ravoravo tamin'ny Fanahy Masina izy. Ny herin'ny Fanahy Masina ihany koa dia mitondra famoronana eo amin'ny fiainantsika. Fanahy Masina izany dia afaka mamorona. Hoy ianao hoe ahoana koa ary izany? Raha mamaky ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Lioka toko voalohany isika andininy faha 35 a. Lioka toko voalohany andininy faha 35. Ary ilay anjely namaly ka nanontany hoe, Ny Fanahy Masina ho tonga ao aminao, ary ny heriny avo indrindra hanaloka anao, koa ny Masina izay haterakao dia hatao hoe Zanak'Andriamanitra. Ary indro Elizabeta havanao dia efa mitoe-jaza koa, na dia efa antitra aza, ary efa mandray enim-bolana izy izao, izay natao hoe momba. Fa amin'Andriamanitra dia tsy misy tsy ho hay atao. Haleloia! Ny Fanahy Masina izany dia izao afaka mamorona eo amin'ny fiainanao, manetsina izay banga rehetra eo amin'ny fiainanao. Inona kay ny banga eo amin'ny fiainanao? Hoy ianao manao hoe, Aa, za mba te hanana fahaizana, te hanana fahalalana, te hanana talenta aho, te hanana fahasoavana aho, tiako mba ho tahian'Andriamanitra. Tena afaka manao famoronana eo amin'ny fiainanao mihitsy ny Fanahy Masina. Tena afaka manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanao mihitsy ny herin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy. Eny hatramin'ny taova izay tsy ampy any anatinao any aza. Afaka manao famoronana ny Fanahy Masina. Izany ange mahatonga an'ireny Amin'ny evangelisation indray tena misy fahagagana mihitsy e! Satria tena ny herin'Andriamanitra, hery ambony lavitra, herin'ny Fanahy Masina, izay miasa amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina, tena manao famoronana mihitsy. Ary tsy miandry ela fa eo ny eo. Haleloia! Mba fantatrao ve ny mampiavaka ny fahagagana sy ny fanasitranana? Fanasitranana, misy ny marary an, sitrana eo no eo, misy ihany koa sitrana eny am-pandehanana, fa ny fahagagana dia raisintsika avy amin'Andriamanitra eo no eo. Fahagagana, famoronan'Andriamanitra. Isaorana an'Andriamanitra fa nisy frère anankiray an, Narary vavony be mihitsy izy. Narary vavony. Io aretim-bavony io rahalahy sy anabavy rehefa tratran'io ianao dia tena tsy mahazo aina mihitsy. Rehefa ny sakafo moa no tsy tafiditra ao amin'ny tena dia tena rehefa tsy mahazo aina misakafo dia tena tsy ampy ny hery, reraka, malemy. Ary izany izy fotoana Tamin'ny vao niditra sekoly biblika kelikely, formation fifadikanina, alim-bavaka, dia tena nisy fotoana tratran'io aretim-bavony io fa tena. Henjana io. Dia io rahalahy io tena narary vavony ary tsy vitan'izay fa nipakatra any amin'ny tsinainy ilay izy. Ilay vavony izany kay rehefa tandremo a! Sakafoana ara-dalàna tsara ihany fa ilay vavony izany kay rehefa tsy mihinan-kanina tsara ianao dia lasa misy fiantraikany any amin'ny tsinay. Niolana ny tsinain'ny rahalahy dia lasa ni-évacuer-na haingana any Mahajanga izy any Majunga satria any moa ny ray aman-dreniny dia tsaboina any izy. Isaorana an'Andriamanitra fa vao heno fotsiny hoe hiditra hiditra bloc hono izy tena ho tsaboina ho didiana dia izao nentina am-bavaka, nentina am-bavaka ary isaorana an'Andriamanitra fa eo ihany no fahaizan'ny dokotera sy ny profesera sy ny mpandidy fa zao a! Mbola ao ihany koa ny herin'Andriamanitra izay manafaingana ny fanasitranana. Aleloia! Tsy nampoiziko rahalahy sy anabavy ô! Fa andro vitsy taorianan'ny fandidiana io dia niantso anà tamin'ny telefaonina ilay rahalahy. Ha! Ary toa miantso sady ianao rahalahy, ianao anie vao avy nodidiana e! Misaotra an'i Jesosy aho rahalahy fa tena nanao famoronana mahagaga ny Fanahy Masina ozy. Aleloia! Izany hoe tena nandray an-tanana ihany koa ny Fanahy Masina satria nony amin'ilay vavaka vao hoe hiditra ao bloc izy tonga dia niray saina, niditra tao am-piangonana izay dia nivavaka ho an'azy. Hoe andao tsika hiray saina hivavaka ho an'i ranona fa Miditra bloc izy amin'izao fotoana izao tena marary mafy fa mba hamindra fo aminy anie Andriamanitra ary mba hanafaingana ny fanasitranana. Ny Fanahy Masina manasitrana haingana rahalahy sy anabavy. Tena manao famoronana mihitsy ao anatintsika ao. Tsy takatry ny saina anie izany e. Ary tamin'ilay fitoriana filazantsara malaza dia malaza nataon'ilay misionera anankiray antsoina hoe Smith Wigglesworth, izy io dia misionera tena nampiasain'Andriamanitra ary ny tranony hozy ianao feno ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha vao misy olona hafahafa miditra ao an-tranony ao noho ny fanatrehan'Andriamanitra, tonga dia fantany. Tena tia fahamasinana be mihitsy izy. Tena tsy manao ambanin-javatra amin'ny fahamasinam-piainana. Izay kay no tena zava-miafina. Rehefa nohadihadiana izy, nitantara le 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 mpiasa tao an-tranony. Izy io izy tena olona olon'Andriamanitra io izy e, tena tia fahamasinana io. Lany ozy izy mahatonga azy ampiasain'Andriamanitra tahaka izao. Dia nitory filazantsara ary izy indray andro, teo amin'ny toerana anankiray. Dia niantso izay marary rehetra. Miomàna rehefa avy eo fa hisy vavaka ho an'ny marary. Hanasitrana anao Andriamanitra. Tongava eto aloha eto izay rehetra marary. Dia natao ny fiantsoana. Inona ozy ianao? Nisy an'ity zazavavy kely anankiray ity izay mandringa tsy ampy ny tongony. Izany hoe afaka mandeha ihany izany izy fa le manahirana be azy izany ny tongony ilany e, tsy mahitsy tsara fa mivilambilana. Dia izao. Tena vao henony hoe ho tonga eo hono le missionnaire dia lasa izy nandeha nividy kiraro vaovao. Izay izany ilay finoana lehibe tao anatiny. Lasa izy nandeha tany amin'ny magasin tany dia nividy kiraro. Dia nentina avy any ny kiraro efa mivingivingitina avy any dia mihaino toriteny tsara eo izy. Dia vao tapitra ny toriteny, niantso ny marary dia nanatona izy. Aleloia! Nanatona tsy ampisalasalana. Iza no marary entina am-bavaka? Dia nanatona teo aloha teo izy. Dia nanontany, nijery tsara azy Ingahy Smith. Hoe, fa inona ny anao? Iaho, hozy izy, mitondra an'ity kiraro ity aho. Apetrako amin'ity tongotro anankiray ity fa mino aho sisy fa rehefa mivavaka eo ianao rehefa avy eo an, miasa amin'ny Fanahy Masina dia mitovy tsara ny tongotro rehefa avy eo. Aleloia! Aleloia! Dia nivavaka, nangataka ny herin'ny Fanahy Masina, nivavaka, nangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Nangataka ny Fanahy Masina hanao famoronana ao aminy, ao aminy, eo amin'ny ratsambatany. Isaorana an'Andriamanitra. Vita ny vavaka, nitovy soamantsara ny tongony rahalahy sy anabavy. Aleloia! Aleloia! Andriamanitra anie mahay ny zavatra rehetra rahalahy sy anabavy e! Raha misy olona zao mihaino an'izany toriteny izany dia izy manao hoe zany koa ve dia mba ho marina e! Fa jereo ny tenin'Andriamanitra, amin'olombelona ozy dia tsy hay atao izany fa amin'Andriamanitra hay atao ny zavatra rehetra. Mbola mino ny herin'ny Fanahy Masina ve ianao rahalahy sy anabavy ô? Amin'Andriamanitra hay atao ny zavatra rehetra. Lasa io zazavavy kely nandeha nody tamin'ny fifaliana. Aleloia! Fanahy Masina anie afaka mamorona ao anatintsika ao e! Manao zava-mahagaga tsy takatry ny saina mihitsy. Ahoana ny fomba andraisantsika ny Fanahy Masina? Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko voalohany, andininy faharoa ambin'ny folo, io herin'ny Fanahy Masina io. Ahoana ny fomba andraisantsika azy? Jaona toko voalohany, andininy faharoa ambin'ny folo. Fa izay rehetra nandray Azy, dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Izany hoe azon'ny olona rehetrarehetra ananana malalaka io herin'ny Fanahy Masina io. Tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra. Ka hoe ny apostoly ihany, ny mpianatra ihany, aa, ny olona rehetra, izay rehetra nandray Azy, izay rehetra nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany manokana, dia afaka mandray maimaimpoana izany herin'ny Fanahy Masina izany. Aleloia! Afaka mandray maimaimpoana ny herin'ny Fanahy Masina. Matetika dia amin'ny fotoana andraisantsika an'i Jesosy, raha ny soratra masina no dinihantsika, izany hoe raha misy mpanota tapa-kevitra, na dia eny an-kalamanjana aza, izay anie mahatonga ny mpitoriteny manizingizina mihitsy, nahoana moa ny mpitoriteny manizingizina mihitsy hoe raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao manokana. Mialoha ny vavaka ho an'ny marary, tsy maintsy alefa aloha ny toriteny famonjena. Maninona moa mpitoriteny manizingizina mihitsy? Satria tsy maintsy mandray an'i Jesosy aloha. Mila mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany manokana ilay olona izay vao afaka midina ho amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Aleloia! Amin'ny fotoana izay nandraisanao an'i Jesosy, amin'ny fotoana izay andraisan'ny olona an'i Jesosy, tamin'ny fotoana izay nandraisanao an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao manokana, tamin'iny fotoana iny nandraisanao ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy. Aleloia! Tombontsoa amin'ny fananana ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina manafaka antsika amin'ny fahotana. Ny herin'ny Fanahy Masina mahatonga antsika mitoetra ao amin'ny fahafahana. Ianareo dia efa nantsoina ho amin'ny fahafahana hozy ny Tenin'Andriamanitra. Ny herin'ny Fanahy Masina manafaka antsika amin'ny herin'ny maizina. Ny herin'ny Fanahy Masina manome antsika fahendrena, fahazavan-tsaina, fahalalana. Be dia be zavatra raisintsika avy amin'io herin'ny Fanahy Masina io. Fa ny voalohany dia ny fandraisantsika an'i Jesosy. Be dia be nge ny fomba nandraisan'ny olona an'i Jesosy e! Ao ohatra, tamin'ny alalan'ny aretina tsy sitram-panafody mihitsy. Hoe mba mivavaha fa sao dia mba vavaka ny hampivaha an'io e! Dia nivavaka izy. Dia nanolo-tena izy. Dia nanomboka nanaraka fivoriana tsy tapaka izy. Dia nanomboka namaky Baiboly izy. Dia nanomboka nandeha nanaraka ny rahalahy niasa ankalamanjana. Dia nanomboka natao batisa. Dia nandray ny herin'ny Fanahy Masina. Aleloia! Be dia be. Ao angamba ny sasany tena tao anatin'ny tena olana saro-bahana mihitsy. Ary misy ihany koa amin'ny alalan'ny fomba nitahian'Andriamanitra azy. Marina izany e! Ianao anie rehefa mivavaka tsy mitovy amin'ny fiainanao tsy mivavaka ny fiainanao rehefa mivavaka ianao e! Tahian'Andriamanitra ianao, karakarain'Andriamanitra ianao, ambinin'Andriamanitra ianao, manampy anao Andriamanitra, ara-pianatra ianao, Ho ataon'Andriamanitra tafita ianao amin'ny fianarana izay ataonao. Misy anie amin'ny alalan'ny fitahiana, fanambinana izay misy eo amin'ny fiainana e, fomba nikasihan'Andriamanitra azy, fomba nandraisany an'i Jesosy. Misy ihany koa amin'ny alalan'ny toriteny. Alahady maraina fotsiny. Tonga ao am-piangonana izy a, dia iny ny fotoana nandraisany an'i Jesosy a, dia nibebaka izy, dia natao batisa izy a, dia voavonjy izy. Aleloia! Maro ny fomba andraisan'ny olona an'i Jesosy. Maro ny fomba ahafahana andraisantsika ny herin'ny Fanahy Masina. Ao ihany koa, mety ao anatin'ny alim-bavaka angambany. Eo am-panaovana alim-bavaka eo ianao dia vangian'ny Tompo eo, mandray ny herin'ny Fanahy Masina eo. Mety koa amin'ny vavaka sy ny fifadian-kanina. Be dia be izany ny fomba ahafahantsika mandray an'io herin'ny Fanahy Masina io rahalahy sy anabavy ô. Be dia be ny fomba izay ahafahanao mampitombo ny herin'ny Fanahy Masina ary rehefa nahazo indray mandeha ianao dia tsy hoe mionona fotsiny amin'iny fa ny mpianatra rehefa mivavaka dia niverimberina tao anatiny ny batisan'ny Fanahy Masina na ny herin'ny Fanahy Masina. Izany hoe azonao atao izany miverimberina amin'io fahatsapana io. Ka hozy ny sasany manao hoe, za ange indray mandeha ihany ange za nilatsahan'ny herin'Andriamanitra lehibe fa rehefa avy eo tsy hitako intsony ilay izy hoe nankaiza e! Mbola afaka mangataka amin'Andriamanitra anie ianao e! Mbola afaka manome anao Andriamanitra fa aoka ianao hangetaheta. Ary misy ihany koa moa ny sasany izay efa manana fanomezam-pahasoavana feno ny herin'Andriamanitra izy. Ka raha vao manomboka mandohalika mivavaka izy dia efa milatsaka ny herin'ny Fanahy Masina. Aleloia! Be dia be ny fomba ahafahantsika mandray an'io rahalahy sy anabavy ô, fa ny voalohany indrindra izay tsy azontsika ialana dia ny finoana an'i Jesosy sy ny fandraisana an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenantsika manokana. Rehefa tapa-kevitra izany ny olona anankiray hoe hivavaka aho, hanolo-tena aho, handray an'i Jesosy aho, miaraka amin'izay arotsak'Andriamanitra aminy ny herin'Andriamanitra. Ary iny herin'Andriamanitra iny manafaka azy amin'ny fahotana, ny herin'Andriamanitra mitarika azy amin'izay lalana tokony halehany. Tsy voatery ho voalaza ety ambony pilipitra daholo anie ny zavatra tokony hataonao raha vaovao ara-panahy ianao. Fa misy teny eo amin'ny soratra masina hoe tsy tsy mila ampianarin'olombelona ianareo fa ny fanahin'ny Rainareo izay ao anatinareo no mampianatra anareo. Izany hoe tsy hoe tsy mila toriteny aty am-piangonana fa misy ny zavatra izay tsy voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra fa ny Fanahy Masina mampatsiaro anao, mananatra anao, manitsy anao, manamboatra anao tsikelikely. Aleloia! Misy mihitsy izany izay asan'ny Fanahy Masina izay tsy vitan'ny mpanompon'Andriamanitra izay. Ka samia ary mangataka an'io herin'ny Fanahy Masina io. Tena ilainao ve ny herin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy? Andeha anie hojerevantsika farany inona ny tombontsoa Efa hitantsika teo moa ny tombontsoa fa famporisihana, famporisihana ho antsika ao amin'ny Salamo faha 84. Salamo faha 84 andininy faha efatra. Salamo faha 84 andininy fahefatra. Sambatra izay mitoetra ao an-tranonao, hidera anao mandrakariva izy. Sambatra izay olona manan-kery avy aminao ao am-pony ny lalàny, raha mandeha mamaky ny lohasaha-baka izy, dia ataovy misy loharano izany, ny ranonorana koa mameno ny kamory, miampy hery eny am-pandehanana izy, samy miseho eo anatrehan'Andriamanitra any Ziona izy rehetra. Mariho ilay teny ao amin'ny andininy fahadimy hoe, Sambatra izay olona manan-kery avy aminao ao am-pony ny lalàna. Te ho sambatra ve ianao rahalahy sy anabavy? Angataho ny herin'ny Fanahy Masina. Sambatra izay olona manan-kery. Sambatra izay olona manana an'io herin'ny Fanahy Masina io. Raha marary ianao, raha ao anatinao ny herin'ny Fanahy Masina, dia ho sitrana amin'izany aretinao izany ianao. Raha manatrika ady ianao, ka tena feno an'io herin'ny Fanahy Masina io, ho hitanao fa hahery indray ianao. Raha kivikivy ianao, raha kivikivy ianao, ka ao anatinao ny herin'ny Fanahy Masina, ho hitanao fa hitraka indray ianao izay mitanondrika. Raha mieritreritra ianao manao hoe ity tokantranoko ity tahaka ny efa misy ozona mihitsy, raha ao anatinao ny herin'ny Fanahy Masina, ho avadik'Andriamanitra ho fitahiana izany. Vavaka ary isika amin'izao fotoana izao. Ilainao ve ny herin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy? Ilainao ve ny herin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy? Ianao izay malemy ara-panahy, ianao izay. itoeran'ny fahotana, na dia efa voavonjy aza dia mbola manota ihany. Mandiniha tena, mieritrereta fa sao dia tsy ao aminao ny herin'ny Fanahy Masina. Ary mampatahotra, mampatahotra ilay tenin'i Paoly izay milaza manao hoe aza mampalahelo ny Fanahy Masin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase ho anareo amin'ny andro fanavotana. Izany hoe io herin'ny Fanahy Masina io dia tokony tsy hiala ao anatintsika mihitsy fa rehefa ho avy eny amin'ny rahona lanitra Jesosy, ny herin'ny Fanahy Masina no hanainga antsika rahalahy sy anabavy Ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Takio àry ny herin'ny Fanahy Masina raha hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Roahy ny devoly izay manelingelina anao, izay milaza aminao hoe, Ah, ianao efa izao e, efa nanota be ianao, ianao tsy voavela heloka intsony, tsy mendrika handray an'izany herin'Andriamanitra izany intsony ianao. Roahy ny devoly izay manelingelina anao, fa ianao zanak'Andriamanitra, efa nandray an'i Jesosy, mendrika handray an'izany herin'ny Fanahy Masina izany ianao, mendrika ny handova ny fiainana mandrakizay ianao, ary raha hitanao hoe very tao aminao ny hery, raha tsapanao hoe tsy ampy hery ianao, atony am-bavaka indray Jesosy. Angatao ny herin'ny Fanahy Masina hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Ataontsika ny hira fiderana fa 479 ary amin'ny Andininy farany dia andohalika hivavaka isika raha tsapanao hoe tena tsy ampy hery ianao an, angatao ny herin'ny Fanahy Masina raha hivavaka isika rehefa avy eo. 479. Manana hery atrehako ny ady Ko isan'andro aho matoky ny fahendren'ny Ray aho ka tsy tokony hatahotra. Tsy misy fetra ny indra fony, fantany izay tsara ho ahy, omeny fitsarana aho. Aminy fa trotrako eto anilako ny Tompoko vonona mpahery hatrany satriny Hitondra ny entako sy ireo ho ahiahiko. Ny fiarovana ny zanany Dia ady iny irery ihany Hifamatra amin'ny andronao Ny herinao ny teniny. Andohalika hivavaka tsika. Tompo ô, ampio aho izao, ino ny teny fikasanao, anovo ny fampiononanao. Aminy teny masina Tompo ô ampio aho rehefa mifaly Takiana ery ny Fanahy Masina ray vavaka tsika amin'izao fotoana izao rahalahy sy anambavy. Mangataha amin'i Jesosy mihitsy ianao hoe, Jesosy a, manatrika ady aho. Jesosy ô, mandalo tsy fahasalamana aho. Jesosy ô, mandalo fanenjehana aho. Tsy vitako nefa ny hiatrika an'izany raha tsy manana ny herin'ny Fanahy Masina ato anatiko aho. Samia mivavaka rahalahy sy anabavy. Tia anao Jesosy e! Mbola vonona hanome anao ny heriny Izy ary dia Ho tonga ho lehilahy sy vehivavy manana ny herin'Andriamanitra ianao. Tonga lehilahy sy vehivavy manana hery hiatrehanao ny adinao isan'andro ianao. Ary mivavaha ihany koa mba tena hiala ao anatinao ao, hiala ao anatinao ao ny fisalasalana fa azon'Andriamanitra omena anao izany, tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra, na sekoly alahady ianao, na tanora ianao, na iza n'iza ianao tonga eto amin'ity tranon'Andriamanitra ity, dia izao afaka ameno anao ny herin'ny Andriamanitra. Efa nandray ny herin'Andriamanitra ianao, kanefa mbola mangataha fa mbola afaka omen'Andriamanitra anao ny herin'ny Fanahy Masina hampandresy ianao. Ho tonga olona mandresy ny fanao an'izao tontolo izao ianao. Ho tonga olona mandresy ny fahotana ianao. Ho tonga olona ho ampiasain'Andriamanitra feno ny fanomezam-pahasoavana ao anatinao ianao rehefa mirotsaka amin-kery ao anatinao ny herin'ny Fanahy Masina. Samia mangetaheta, samia mivavaka. Roahy ny devoly izay manelingelina anao. Roahy ny devoly izay manamelomeloka anao fa zanak'Andriamanitra natao handray izany herin'ny Fanahy Masina izany ianao. Samia mivavaka.